Mirabantsika indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ambarao eto amin'ny Alliance 92 ity. Manambahiny ny fandarana iova tsy tony ny mahazatra raha ny resaka ny mpanao politika antsika teto ny mpandrara ny makasika ny lafin'ny toe-karena amin'ny teny tia ny mpanakanto ny mpanjakan'ny salegy Jojo Bezeba mivahintsika. Miarabanao Jojo Bezeba eto amin'ny fandarana ambarao. Eka faly miaraba zandre ary faly koa miaraba ianareo zay manongilan-tsofigna mieno ny Alliance FM. Mitondra ny fandarana mitarika zo sy manentana ny fandarana moa io Prisca Rakotomalala sy Sinez Ranarson. Anomboantsika ny resadresaka Jojoby ny makasika ny tontolon'ny kolotsaina sy ny zavakanto indrindra ny resaka mozika amin'izao fotoana izao. Aiza aiza ny toerana zany mozika malagasy zany raha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena? Hitanao isika manko talana isika tany andala ampandrosoana mba tsy itenenana hoe tany mbola tegna afara. Matetika eo amin'ny fiarahan'ny firenena maro erantany matetika ile efa mandroso le efa mivoatra asa amerikanina io, asa anglisy io, asa frantsay io matetika ireny foana zany no misandatra ambony hafa. Mety diso zay io any amin'ny firenena mikambana efa ireo matanjaka reo no manana ny vato didy tsy azo ivalozana ny ohatran'ny resaka adiny besandry izy ity de amin'ny mozika ohatran'izay koa ny erantany mozika erantany inona moa ny mozika mampidibola indrindra lafo pop musique ane io pop musique io avyo magnarakaraka ny jazz ery ambany ary zay antson'izy ireo hoe musique du monde zany hoe mozika an'ireo firenena madinika zany. Mety diso enareo koa mampikirakira zavatra ty mety mahay azy fa ny tiako inona moa zany pop musique zany mozika ny anglisy ny amerikanina ny inona ny jazz zany mbola mozika an'izy ireo ihany hoe izay antsony hoe musique du monde zany ny an'ny firenena andalam-pandrosoana sala amitsika. Ka izanao hoe manao ahoana ny mozika malagasy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena erantany. Misy ny mozika malagasy tsy mahazo toeragna be loatra rahalahy izaho miteny zay mialatsigny raha hoe mizaozao eto satria isan'ny tarika malagasy mihodina ihany ny tariko Jojoby. Zay efa tamin'ny continent dimy nanao mozika malagasy ary tsy zaho rery fa ohatra zao hoe Eric Manana, Justin Valiha, Degary, Madagascar All Stars, Rajery, misy tsy voatonoko agnarana Irosy, Injava moa ireny raha teo mo nipetraka tagny andafy mihitsy teo ireny zany mihodina ihany ary raha agnisy teny za am'izay tariky zay misy zavatra hitambaranay jiaby iraisanay jiaby. Izahay dia manao mozika malagasy, mozika gasigasy. Zay ny mampihodigny zahay. Io na Justin Valia, na Eric Manana, na Dama, na Degary, na Regis Gizavo, na Rajery ny tarika malagasy mihodina erantany dia ireo manao mozika gasigasy. Ny antony angamba isika mety mahay ny iandrasa ny any ivelany avy amin'ny malagasy dia ny maha malagasy antsika. Ohatran'ny Matikampo za miteny zay fa maro ane mpitendry mozika mahay eto amintsika maro fa izy ireo raha tsy manao zavatra gasigasy indray tsy tonga amin'ny tany alehan'ireny tarika no tany saiko teo ny sasantsasany izay hoe ahoana ny mozika erantany ny mozika malagasy
izy zay festival zany a no hitany mozika malagasy. Ya, misy tariky maromaro 5 na 6 na 10 raha betsaka indrindra miodina eran-tany amin'ny continent 5 amina festival manao mozika malagasy. Misy zay fa saingy festival fotsiny. Raha misy moa le festival matetiky reny festival reny miara-miasa amina radio na amina télé X na Y, mialohan'ny festival na mandritra ny festival na fotoana fohy aorian'ny festival, iny ihany enao zany no mare amin'ny hainao aman-jery, mare na mahita amin'ny hainao aman-jery ny hira ny tarika zay nasaina amin'ny festival. Rehefa vita igny mody an-tanindrazana ny artista tsisy tohiny loatra. Zany hoe raha ohatra hoe business le izy, ary business le izy tsy mbola misy zany ny mpanefoefo malagasy tia mozika malagasy mba nampiasa vola amin'io. Ina mahatonga an'izay Jojoby? Angamba izy reo mihevitra hoe tsy azahoam-bola io angamba, na hoe adinodininy zany ny maha malagasy azy, ny kolotsainany no maha olona ny olole firenena firenena izay ny kolotsaina. Angamba hoe ny mpanefoefo eto amin'ny tanitsika zany mety izy tsy mino hoe tsy azahoako tombony raha mampiasa vola amin'io, na adininy mitsotro zao le izy. Ny fevera koa mety diso de zay moa raha fiezina ahoana ny mozika malagasy amin'ny sehatra eran-tany misy anjara toerany ny mozika malagasy amin'ny sehatra eran-tany fa mbola kelikely ihany le toerana. Kanefa angetsika manana masovo maromaro ihany any apita reny ve tsy tokony hanampy anareo? Ka ny masovo ane mahazo baiko amin'ny fitondrana fohy be avy aty amintsika. Ny fitondrana fohy be aty amintsika ny kolotsaina ny mozika faralahy zany amin'ny asalohany. Tsy zay ny voalohany. Azagaga raha ohatra hoe ny masovontsika any ivelany indraindray tsy tonga saina koa. Na eto an-tanindrazana eto amin'ny nosintsika eto ara tsy omena toerana tokony omena azy ny kolotsainako. Kanefa ny ohatra zao hoe ohatra tsara koa reny hoe misy reny firenena reny manana masovoety monga ny artista avy any aminy izy mampafantatra ny kolotsainy maromaro izy reo, ny sinoa, ny karana, ny amerikana, normandie avy ao frantsa sy rehetrarehetra, ny alemana. Zay ve tsy mba tokony taratra? Izy reny mankoa matsilo saina izy reny fantany fa hoe ny civilisation ny kolotsaina mihitsy no fototra iangana no fototra izay ataony entiny aty ny azy zarainy amintsika taominy ny zanatsika anao ny azy izay Ono de tsy ahina ho difitra ho takona ve zany le mozika atsika le kolotsaintsika manolona an'izay satria eo le fanatotoloana mondialisation miazakazaka. Izahay efa mikekeka mihitsy am'izay efa mikekeka zahay za zao mihevitra raha mito io raha tsy misy fitsanganana fandraisana andraikitra ka anao olaram-pahamehana omena laka voalohany ny malagasy ny malagasy dia angamba raha ela afaka 50 taona imana anjavona ny antsika. Izy avy ny tompona andraikitra ao anatin'izay. Isika miara mafantatra ne iza moa ny ray aman-dreny ny teneniko eto za io zany maka ohatra hoe ny ray aman-dreny sy ny zanaka, ny ray aman-dreny gasy jiaby mako ny fitondrana, ny filohan'ny republique, ny gouvernementa, izay zany ny ray aman-dreny de ny zanaka zany ny vahoaka. Inona moa ny ataon'izy reo ho an'ny kolotsaina, ho an'ny soatoavina malagasy, inona ny ataon'izy reo? Oka isika tsirairay zay mari anay eto amin'ny Alliance FM amaly agny izy ty raha rantsika jiaby. Izay moa zany ny nahazo vintana ivolagna amin'ny micro de miteny. Izay le izy raha fiezoko zany le izy averiko indray mandeha ny ray aman-dreny, ny fitondram-panjakagna malagasy zany tsy manao ny tokony atao ho an'ny kolotsaina malagasy, ho an'ny soatoavina malagasy. Eba mitabataba ihany ve nareo manaitra andro zareo? Mitabataba za efa izy zany maro ane ny mitabataba fa manampintsofina ny sasany tsy fantatro.
mety diso fa ohatran'izay ny hitako. Ohatra zao ialako tsiny ty, enao mandeha enao amy seranam-piaramanidina ao Tolagnaro, mivandravandra le soratra reo hoe Tolagnaro reo olole. Ny N antenda io zany tsy soratana amin'ny hoe GN sahala amin'ny teny frantsay. Raha ohatra anao hoe anoratra hoe anana na agnana ozy izy ny malagasy sasany, enao tsy anoratra hoe agnana. Raha ohatra hoe iteny hoe Zagnahary, enao tsy anoratra hoe Zagnahary. Enao na hoe ataonao antenda na ety anify le N, ohatra fotsiny zany enao tonga ao amy seranam-piaramanidiny Tolagnaro, zay misoratra mivandravandra ao Tolagnaro. Raha misy anglisy angamba ny tonga ao mbo iteny izy hoe Tolagnaro. Ohatra fotsiny zany ohatra anankiray. Ny tiako tenenina zany ny teny malagasy iresantsika jiaby ifampizarantsika ara tsisy miahy ny atao momba ny teny malagasy. Ahoana ny fanoratra ny teny malagasy. Mahita an'izany zavatra ny teneniko zany ny malagasy rehetrarehetra zay mandeha agny Tolagnaro. Tsisy manao ohatra fotsiny zany amy teny gasy. Jeriko ndray mety diso zay zany aiza moa zany iray aman-dreny ny mpagnabe. Isika zao raha iteny mikasika ny mozika, izao dia magnome tsigna ny aino amanjery. Ny aino amanjery manko fitaovagna fanabeazam-bahoaka. Alaiko le ohatra zany tsotra, ray aman-dreny sy ny zanaka. Ny ray aman-dreny zany no manome sakafo ny zanaka, na sakafo ho an'ny vatana io na sakafo ho an'ny fagnahy io. Magnabe zany inona moa no izay arakaraka le zavatra amahana ny ray aman-dreny ny zanaka, zay no atsara ny zaza. Omenao fitiavana io afaka manome fitiavana. Raha ohatra anao ray aman-dreny hoe izay efa mazava le sary iverina amin'ny hainao aman-jery inona moa ny zavatra amahana ny hainao aman-jery ny mpiaino malagasy. Izao ny zavatra amahana ny hainao aman-jery ny mpiaino malagasy. Zavakanto avy agny velany, na mozika avy agny velany io, na video avy agny velany io, na sary mihetsika avy agny velany io. Izay no maro anisa. Ilaintsika izy reny. Ilaintsika izy reny. Fa tsy tokony ho adigno koa ny mamahagna ny malagasy amin'ny kanto malagasy. Ny antsika ny mba kanto io na fomba fisainana io na mozika. Mozika no resantsika. Ialako tsigny raha mieboebo matoa ny mpanao mozika malagasy nantsoin'olona tamy toerana anankiray, de mbola antsoin'olona miverinany. Matoa reny tarika no teneniko tô maromaro izy ao za miodina amy kontinanta 5 ny dikan'izay ane tsara ny antsika sady tsika koa ny afaka mampitahy sika manantsofina. Enoy ny mozika avy any velany, aveo enoy koa ny mozika malagasy. Moa va tsy tsara ny antsika tsara. Tsara ny feony, migadona tsara. Izay fa saingy zao raha tsy ampiantsika tosika izy io anjavona orendrika ao agnatin'ny fanatontoloagna. Amin'ny androany zao volagna me taona 2017 enao raha mihaino radio mijery télé inona moa no renao ny tegna maro. Raha ohatra ka hoe mampy iray ampahatelony ny gasigasy ao efa be. Saiky zavatra avy agny velany no be ao zay zany no amahana ny hainao aman-jery ny vahoaka malagasy. Azagaga isika raha ohatra maniry ro mpanao mozika zandrinay ro, manao rap izy, manao hip hop izy, manao R&B izy, manao guetta izy indrindray reny tsy mahay mitendry salegy akory, tsy mahay na findrafindrao ara mety tsy hainy. Satria le fitaovagna fagnabeazam-bahoaka ny hainao aman-jery zany mamahagna ny mpiaino amin'ny kolotsaina amy vokatra avy agny velany. Manaraka an'izay resaka ao zay jojoba hoe nyresanao teo misy andraikitry ny fitondram-panjakana, misy andraikitry ny hainao aman-jery.
fa tsy tokony isy andraikitra reo mpanakanto ihany koa artista ihany koa veo zao anatin'zay rehetra zay satria maro ireo artista zany any amin'ny resaka arabaritra commercial fotsiny fa tsy mifototra am'izay hoe izy moa zay misy andraikitra reo mpanakanto tegna misy andraikitry nay mpanakanto ary mialatsigny raha miteny gasy aminao efa manao ne za io efa ary tsy zaho riry maro zany soa ihany misy ihany ny mpanakanto zokonjoko ny ankabeazany tonga saina ary miampanga ny zavatra mitovitovy amin'ny zavatra iampangaiko eto zany misy zany fa ile izany mila iro matapakahitra izay ny aviany za hoe magnantsoro sofin'ireo mpitondre iro fanjakagna iro manjaka ro iro matapakahitra ro zany mila tonga saina izy ro mila tia tanindrazagna mila tia ny soatoavina malagasy mila managna fitiavagna bebe kokoa ho an'ny kolotsaina malagasy zany hoe tokony ampiasainy zany ny fahefagna anagnany mba hitsimbinagna mba agnabeazam-boa io maha malagasy antsika io zay ny tokony ataony izay ohatra hoe mba mifanentana io mo zay navoaka ny ranabavy tato teo raha ohatra zany miona zany ireo ministra ro hoe ny ministry ny Hainao Manjery ny ministry ny kolotsaina ny ministry ny fanabeazana fototra izy ro zany mba tsara zany hoe ahoana ataontsika ty tsara miara-miasa fa tsy hoe za sary-piaro amin'ny plate-bandeko ty anao tsy zay le izy ohatra zany ary zay ny sehatra koa nge mety tokony film zany zao sehatra misy afahana reo mivelatra mizara inona moa ny sehatra afahanay mizara mozika ohatra radio télé fampisehoana an-tsehatra io na ankalamanjana na ampiany ataoko hoe ampy ihany raha ohatra tsy mahampy ny trano raha tsy mahampy ny palais des sports raha tsy mahampy ny palais de la culture tsy magnino zay misoma migasy agny mitafilany tragny tsy mampagnino fa ny tegna tsara aloha mba misy zany ny fotodrafitra ity misy trano fanaovagna mozika ty misy trano fanaovagna tantara andampiazo ity misy trano fanaovagna sarimietsiky zay ny tsara zay ny trano be ny kolotsaina ny ato manko hoe ohatra ny tenin'olona ozy zay gasy avaratra agny hoe magnangoko zany hoe avilao tsy maninona zany hoe tiany le izy fa le izy tsy azony de farany izy tsy miraharaha zany hoe miaina amin'ny zava-misy zegny aviany za miteny hoe raha tsy misy ny trano avelao zahay anao ina karamanjana eny fa zay mo ohatrany hoe miteny ny fo fa le izy zany ny fitondram-panjakana zany tokony mikarakara tokony mitsangana manome ny fotodrafitra hitsinjovagna izay soatoavina malagasy zay agnatsaragna ny mozika malagasy io ny maha atsika zay ny tokony atao ono Jojoby Zeba karapanondro anarana Jojoby fanampina anarana Zeba asa tao artiste mahavelona io ihany sineza fa le hoe asa artiste ve ekena ho asa ekena ho asa ka ekena ho ase livony fanjakana sy ny rehetrarehetra izany hoe raha resaka lalagnane io ranomarigny raha resaka hoe soratra ohatra zao hoe ny satan'ny mpanakanto malagasy any efa nivoaka tagny amin'ny taona 2009 na tamin'ny taona 2010 tanoany fa le fampiaragna io sata io tsy mety miatra ara-dalagna mitaky ihany zahay mampatsiaro ihany zahay fa io tsisy izany hoe ny gouvernemanta zany tsy mamoaka le didy ampiarana ireo ny sata reo zay fa izy mo fa ilaina kiton veloa le izy ilaina le izy ilainy
ilaina mba ahafahan'ny artista miasa ara-dalagna, ahafahan'ny artista miditra amin'ireny fotodrafitra hikarakarana ny ho avy reny. Izahay ane efa misy aminay ane vitsy, efa maro aminay ane ny mandoa etre. Izay ohatra raha hoe mba asianteny ny mikasiky ny adidiny teratany ho an'ny tanindrazana. Fa hoe noho n'io satany mpanakanto malagasy io tsy mbola misy didy zany hoe mampiatra azy, de ohatrany tsisy hainao loatra hoe aiza so aiza le izy. Ya, ohatra zany zahay mandeha andafy mba mividy fitaovagna avy agny, ireny fitaovagna hoentigny mamokatra eto mba tokony hoe omena fanamorana na tsy mandoa fadintseranana mihitsy ara. Io ny hoentina amokatra fa tsy zay mamelona amasa ary tegna mamelogno ny mozika. Angamba isika mahafantatra hoe hira anankiray mivoaka iza daholo no mahazo vola amin'iny, mahazo vola ny mpihira, mahazo vola ny boîte de nuit, mahazo vola ny hôtel, ny restaurant, mandeha ny varotra toka. Zay mo izay anoizatsika azy mahakasika an'izay hoe fitaovana zay jojoby efa miazakazaka be ny teknôlôjia maro samihafa, voafolakitsika ve ifanaraka am'izay le kolotsainy zay le teknôlôjia sy le fitaovana maro samihafa am'izay tontolon'ny mozika zay? Ya, le teknôlôjia mandroso manko iny zany tsara ho an'ny fanaovana mozika. Ya, tsara hoe amy findainao anao fa afaka mandray feo, efa andro numérique zao ndray tsara ihany. Za zany magnatsotra zavatra, le fandrosoana ara-teknôlôjia tsara ho an'ny mozika, tsara ihany. Ya, na dia tsy voafehintsika io mianatra ny gasy ane, maro tanora mahay mampiasa ary matsilo mihitsy ordinateur. Matsilo mihitsy ka, mariny zay. Fa saingy moa va raha resaka hoe ahoana ny soatoavina malagasy, ahoana ny mozika malagasy manoloana ny fandrosoany ny teknôlôjia, mbola zavatra hafa zay mbola zavatra hafa zay. Satria ny fandrosoan'ny teknôlôjia izay indraindray matonga ny avy any ivelany mitobaka aty amitsika. Ya, igny moa efa niteny hoe fangaratsy zany, tsy ratsy ane io tsy sisiny tany ane ny mozika fa kosa le gasigasy ny mantsikatsika tsy tokony ho avela voatsindratsindry agny ambany agny, indrindra hoe tsika maefa ny antsika kanto tsara ny antsika le ny fandrosoan'ny teknôlôjia. Ny lafiratsy no fa niteneniko teo inona ny hitantsika ao amin'ny internet, ny Facebook, YouTube, inona ny hitantsika amin'ny télé, inona ny iaintsika amin'ny radio, ateraky zay fandrosoana ara-teknôlôjia zay dia ny kanto avy agny ivelany no mitobaka eto amitsika ary mahazo ny laka. Ny kanto gasigasy zany iry antsisitsisy ny ary lasa ambin-javatra. Ny tiako atongavana amin'izy ty manko jojoby, ohatra hoe lay fitaovana lay teknôlôjia ohatra efa tsy le ivalia vatany intsony no fa feon'le efa any anatin'le teknôlôjia maro samihafa reny efa misy feona valia, zany hoe tsy lay valia vatany tery intsony le izy efa adino, lasa adino hatramin'le fitaovana nentim-paharazana hoe nanaovana an'le kolotsaina malagasy. Io ane na efa misy ane olona anankiray miaraka amin'ny ordinateur, l'homme orchestre, olona anankiray ary mavoaka zavatra mahaentagna ny olona magnatriky. Zay moa ny teknôlôjia aby zay. Za ndray tsy miditra amin'igny, za tia mozika velona, lalaovina, mivantagna. Efa misy koa zao ny reny mpihira malaza eto amitsika reny, afarin'ny gasy agny andafy agny, avy aty anao manao showcase, enao rery any ny musicien avelan-tanàgna, alefa le CD igny mitsifotsifotra ry de eo manao cinéma io ny artiste de mahazo vola, tsy mizara vola amin'ny namagna folo. Zay efa misy daholo zay noho ny teknôlôjia. Zay zao hoe karazany tsy tsara zay amiko. Ya, iza aloha mety diso tsy za rery no tokony fahamarignana.
fa izay ny zava-misy zara iverigna amin'ny teninao teo hoe ireny feona valia io na feom-borona ny feo rehetra zany horesina atao amin'ny ordinateur atao amina synthé efa mivoaka le izy misy manao an'izay ary misy ny mankatia soiany fa mbola misy zany rajery zany mbola misy zany Régis Gizavo zany Degary zany hoe mitendry valiany anankiray mitendry gitarany anankiray mitendry angorodao-ny anankiray ary mihodigny agny koa iry tominony azolahy miaraka amin'ny arany mahantra zany hoe za mondrendre za zany misimonga amlery ny an'la mamoaka n'lay fana gitara vita amina hazo so ihany fa mbola misy zany mbola misy zany izay ao amin'ny tarikay koa misy synthétiseur ao fa angamba za tsy teny firy mieno irany jojoby anankiray nareo de afaka maminavina mandanjalanja hoe inona no ataony nyresanao teo ro mpanakanto reo ny zava-misy any ko nefa valalanambo tompony aza tsy ty zany hoe le eto toerana tsy de makafiny sasatsasany am'ireny mpanakanto le tena hoe manana ny lazany sy tanjany any ivelany reny io manko vokatry le inona ny sakafo nomenao ray aman-dreny ny zanakao inona no nanabe azanao ny zanakao izany izy io ny mpagnabe zany no diso amin'io ary le izany nyteneninao zany ny mampalahelo ihany izahay mbola mahazo contrat mbola mahazo vola zahay manao salegy na manao tsapiky sy ny hafa fa ireo mpanao hiragasy reo za lo mety diso fa zaho mihevitra ny manao hiragasy le tegna gasigasy madio mangarangarana ireny no tegna sahiragna arabola izy aloha iza tsy afaka miteny hoe manao valalanambony gasy satria za mahay hoe maro ny malagasy na ny tanora tia hiragasy fa saingy ny zava-misy angamba ny mpanao hiragasy angamba no raha tsy hoe tonga ny fotoana ny famadiana fanaovana soavana ankizy zay vao misy maka fa angamba ireny tsy mahazo contrat be ary angamba ireny tsy mitovy karama amin'ny mpanao rap mpanao rhythm and blues na ny mpanao saligy mety diso aho zany hoe isika zany janona amin'ny teninao teo hoe valalanamboa tompony tsy ty azy marina tsy marina zany ona rovina no iverina na hoe ipetraka amin'ny toerany reny vakoka taloha reny atao ohatra rakoto zafy ry bon angele ry parsona nanao jijy tany mahajanga tany ahoana ny fomba hitrandrahana ny sy amelomanaina indray ny karazana talenta nananany maizy azy taloha io manko aviany misy artista sasany efa manomboka mitsabaka amin'ny politika satria ny mpanao politika hatrizay tsy mivakoloha amin'io mety misy mivakoloha itsiragnana Philbert zao isany ankasitrahako tamin'ny androny de nahazoazo laka ny hiragasy fitondran'ny président Didier Ratsirika koa tamin'ny mandat aloha tsara be zay mo tamireny ampiasan'ny radio pirenena malagasy isany nahazo teny midina hoe mandefa hiragasy efatra aloha vao mandefa hira vahiny zay mo mety hoe tendry mety miteny hoe tsy demokrasia zany fa zay tiako izay fa taty afara zany lasa nalalaka le izy samy manao zay tiany atao de nivokany atsika jiaby angamba miara-mahay inona moa nivokany anio androany zany volana me taona 2017 nitarika mahavory olona maro vitivitany ny manao goeta ny manao R&B ny manao rap tsy le manao rija betsileo na le manao salegy izay aloha mbola mahazo fa ny tiako tenenina zany fa maro zany ny mpanao mozika manao mozika sy gadona avy agny velany no tiantiny tanora malagasy kokoa za tsy miteny hoe ny malagasy amin'ny ankapobeny ny tanora malagasy izay manko managna tragno fanaovagna lanonagna iry ampopoany iry am Jaospab
rehefa tonga ao ro zandry manondrotondro, manao rap, manao hip hop aby reo a, lazaiko anao fa tonga ny namany samy tanora feno ipoko an-trano andraindray hoe sakanana ok zay. Fa hoe raha ohatra tonga ao zany i Jojob na i Mille Clément na le tsotsotra manao zavatra gasigasy, io tsy mitovy amin'ny olona tonga amin'ireny tanora reny. Izay indray tsy mialina mahazo hoanina izy a, fa hoe ahoana ny mozika gasigasy, ahoana ny mozika malagasy, moa va mbola isy ihany izy ty, afaka 10 taona sa ho levona ao agnatiny fanatontoloana. Zany hoe ny fitazomana ny maha malagasy ny malagasy a, izay kanto ihany koa fa tsy hoe ay de tiako soa. Izay zany ny asalohanay, ary io avian'ny malagasy sasany na mpanao mozika io tonga saina izy mitsabaka amin'ny politiky amin'ny afarany mba ho afaka anapakahitra zany. Amin'ny tinanazy Jojob ny etaetan'ny mpanakanto. Ny etaetan'ny mpanakanto, ny etaetanay. Zany hoe raha miona zahay amin'ny zay mpikambagna ao amin'ny omda ny mpamorona zany, na raha miona zahay ao agnatin'ny syndicat ny mpanao mozika malagasy a, ny etaeta avoakanay ao dia izao. Irinay zany a, tianay a ny fitondram-panjakagna malagasy mba hanao ho laharam-pahamehana, hanao ho voalohany ny kolotsaina malagasy. Sady izay raha teo ny maha antsika. Ny kolotsaina malagasy ane tsare, ny fahendrena malagasy a, ny soatoavina malagasy a, ny mozika malagasy ane ka tsare. Tsara le izy aska manja ozy izy volagna atsika andavanandro. Ny etaetanay mpanao mozika malagasy de izay. Ary efa mangataka zahay raha sendra miona amin'ny mpitondra fanjakana reny a, hoe omeo zay tokony homenazy ny kolotsaina malagasy. Misaotra anao Jojob ny vahiny teto amin'ny fandarana ambarao tamin'izao androany zao, mankasitraka mametraka ny mandrapitafa anao Jojob. Misaotra nareo, misaotra koa nareo ny hainao ho tahinjagnahary atsika jiaby. Mandrapitafa indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy ny fandarana ambarao.